Manolotra ny arahaba tompokolahy sy tompokovavy. Milamina ny ranomasina manodidina an'i Madagasikara amin'izao fotoana izao ary ho tony ny rivotra. Noho izany dia ny tsio-drivotra malefaka no mandrafitra ny toetr'andron'i Madagasikara ary mbola ambany ny tsindrin'ny atmosfera. Hitohy ny orana vokatr'izany rehetra izany. Dia toy izao manaraka izao ny antsipiriany amin'ny toetry ny andro novinavinaina ho amin'ny rahampitso maraina. Hisy ny sisan'oram-baratra any amin'ny morontsiraka afovoany andrefan'i Madagasikara iny. Andrahona kosa na anjombona ny andro any Analanjirofo, Alaotra Mangoro ary ny afovoan-tany iray manontolo. Hifandimbiasan'ny rahona sy masoandro ny amin'ny faritra sisa. Ho amin'ny rahampitso tolakandro dia ny morontsiraka afovoany atsinanana sy atsimo andrefana ihany no hifandimbiasan'ny rahona sy ny masoandro fa sisan'izay dia hisitraka oram-baratra avokoa ny eto amin'ny faritr'i Madagasikara. Tsy dia misy fihetseham firy ny maripana no tombantombanana ho amin'ny rahampitso tontolon'ny andro. Ho amin'ny maraina dia 17 degre indray no ambany indrindra hitantsika any Vakinankaratra any. Ho amin'ny rahampitso tolakandro kosa ny maripana ambony indrindra dia 34 degre celsius ny amin'iny morontsiraka atsimo andrefan'ny Nosy iny. Dia ity indray ara ny vinan'ny mety ho toetry ny andro amin'ny rahampitso ho an'ireo firenena sy nosy vitsivitsy ivelan'i Madagasikara. Hibaliaka be ny masoandro amin'ny rahampitso any Nairobi sy La Réunion. Hanorana malefaka any Milan, Paris, Bangkok, hanorana tandrifin-drahona any Seychelles. Ho arahan-kotroka izany ny faritr'i Maurice sy Comores. Dia izay sy izay no météo antsika azo naroso amin'ity alina ity. Manome fotoana anao amin'ny manaraka. Veloma tompoko.